Ashre hakore et divre hanevu ahazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Veata Daniel setom hadevarim varatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel dia haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal ar judaisme mesirim. Miarabantsika rehetra indray eto amin'ity fandaharana fanazavana ny bokin'ny Ariza iona ity. Shalom Alechem. Ny finoana judaisme Madagasikara Mesirim sy ny Malach Bera Cohen miaraka aminareo amin'ity anio ity. Manana filamatra tsika izay efa niainantsika hatramin'izay dia ny hoe isika dia tsy pakatahaka fa kosa alaina tahaka. Io dia avy amin'ny tsotrany hoe ririn'olona fa tsy ho mpaniry olona. Manasa anao hanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Zava-baovao nefa mahalinana ary tsy resahan'ny mpitondra fivavahana no horesahana horenesinao eto amin'ity fandarana ity. Fanalana sarina zany ity fandarana ity, noho izany dia azo antoka fa alinantsika izany fandarana izany. Tsy fitariana na fisariana no ataontsika eto fa kosa fampahafantarana. Ny safidy kosa dia tena miankina amin'ny isam-batan'olona ririany. Isika amin'ity anio dia efa eo amin'ny fandarana larana fa 170 ka dia manasa anao hanaraka izany fandarana izany hatramin'ny farany. Ho fanombohana ny fandarana ary dia andehantsika hanaraka ny fahendrena judaisme. Ny fahendrena judaisme arahantsika amin'ity anio ity dia efa eo amin'ny larana fa 220. Ny teny horaisintsika ao amin'ny Baiboly na ao amin'ny Sefarim mba andraisantsika fahendrena amin'ity anio ity dia izay voasoratra ao bokin'ny Obolana 420 andininy fa 420. Obolana 420 andininy fa 420. Zao ny vaky miteny. Bishpatav inarer sonné. Uv kirbo yashit mirma. Bishpatav inarer sonné. Uv kirbo yashit mirma. Raha ataontsika ny dikateny mahitsiny zay teny zay dia ny hoe amin'ny molony dia miseho manana, zafady amin'ny molony dia miseho namana ny pakahala ary ao anatiny dia mitoetra ny fitaka. Amin'ny molony dia miseho namana ny pakahala ary ao anatiny dia mitoetra ny fitaka. Tsara ho fantatry ny rehetra ity fahendrena iray lazain'ny fahendrena judaisme ity. Dikan'izy ity dia izao: tsy izay rehetra tsara vava, tsy izay rehetra tsara resaka aminao akory dia tena namanao avokoa. Tsy zay ny dikany, tsy zay ny zava-misy, fa misy olona tena namana dia namana, ary misy olona makahala anao dia makahala anao kanefa dia tsara resaka aminao, ary mitady ny fomba rehetra hanasiana ratsy anao, ary dia manao vavatsara izy amin'izany, ary mandambolambo anao izy amin'izany mba azahoany anao. Noho izany dia
fampafantarana no aseho n'ity fahendrena judaisme ity amintsika zay manao hoe bishpatav inaher sone zay midika hoe amin'ny molony de miseho namana ny pakahala. Manomboka zao zany a izay fahendrena zay de tokony ho raisitsika. Manomboka zao zany zay fahendrena zay de tokony eritreretitsika tsara satria fepetra tokony ho raisina rehetra zany ny fandinihana ny olona manodidina azy, indrindrandrindra fa ny fandinihana reo olona manao resaka matavy, fandinihana reo olona manao resaka mandrobo, fandinihana reo olona manao resaka fanatsaratsarana, fantokafana, fanomezana lanja, satria misy amin'ireny olona reny tena miteny amin'ny fony tokoa ary miteny amin'ny fitiavana tokoa izy raha miresaka an'ireny fanatsarana anao reny. Fa kosa nefa misy de misy ihany koa ireo petsara vilaji ary makahala ary mitetika ny andavanao, afeniny amin'ilay molotra tsara ny fakahalany mba anatonany anao. Tena mitoetra ao anatiny ny fakahalany ary ny antony anatonany anao de ny ahalalany anao, ny antony hanatonany anao de ny hitsikilovany anao, ny antony anatonany anao de ny amatarany izay malemy ao aminao, ny tsiny ny fiainanao ary zay azo idirana azona manimbanao. Zany hoe mitady zay fomba andavonanao izy ary zay mahatonga azy manao vava tsara fandrombona eo amin'ny molony mba hazony mamely anao. Afeniny amin'ny molotra tsara zany ny fakahalany mba anatonany anao. Tena mitoetra ao aminy zany le fakahalana, fa le antony anatonany anao zany de misy antony hafa tsy tsara. Aza mieritreritsika hoe natao an'ny tsy mpivavaka irery zany toetra izany, diso zany eritreritra zany, fa ny fivavahana mihitsy aza no ataon'ny olona ho fitaovana fiafenana, ho fitaovana fanatsarana ny molony, ho fitaovana fanatsarana ny fomba fiteniny, ho fitaovana fisehoana ho tsara mba hazona manantona olona, mba hazona manafina ny ara-tsy toetra, mba hazahoana manantona izay rehetra fahavalo tiana ho asina. Betsaka ny mpivavaka no tsara resaka eo amin'ny molotra nefa feno fakahalana olona ao anatin'ny fony. Ary matetika ireo olona tena miseho mpivavaka indrindra aza no manana an'izany toetra izany eo amin'ny fiainany andavanandro. Izy mipetraka ho mpivavaka nefa mamono olona, izy mipetraka ho mpivavaka nefa manenjika olona, izy miseho mpivavaka nefa manaratsy olona, izy miseho mpivavaka nefa tsy kilo fiainan'olona, izy miseho mpivavaka nefa mifosa olona, izy miseho mpivavaka nefa ilay fiainany amin'ny fotoana io de tena manana fiainana makahala ary vonona ny animba olona tanteraka. Zay fetsiny zay nefa de afeniny ao amin'ilay vava tsara, vavan'ny mpivavaka amin'ilay fomba fiteny voarindran'ny toko sy andininy sy ny teny eo amin'ny baiboly, kanefa reny teny reny anafenana an'ilay toetra ratsy. Zay indray zany ny fahendrena judaisme atsika tamin'ity anio ity. Tonga eo amin'ny fanazavana ny bokyny Arisaïon amin'ity anio ity tsika, eo amin'ny laharana faha 1 tsika, ary de manasa anao hanaraka izany fandarana izany hatramin'ny farany satria zava-baovao aminao indray no resahana eto. Ny anditeny fototry ny fanazavana androany zany de ny Arisaïon toko faha 2:7. Arisaïon toko faha 2:7 sy ny 2:20. 20.
zay no fototra amin'ity anio ity vakinjika ary zay no toko faharoa andiny ny fahasivy amby folo yadati et masecha et avatecha et emunatecha ve et avodatecha ve et otser roachecha ve ri rabu masecha ve haharonim min arisonim. Andiny ny varoapolo efesy davary elecha ki oshavta imecha et Isével haisha haomeret ki neviahi lelamed et avadecha ou le fatotam liznot ou le erol misberei elilim. Raha adikatsika izay teny vakitsika lavalava zay de hoe fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finonao sy ny asanao ary ny faharetanao ary ny asanao farany de be noho ny voalohany kanefa manateny aminao satria ianao mandefitra am'ilay vehivavy Jezebela zay milaza ny tena no mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoka hijangajanga sy hihinana hena naterina amin'ny sampy. Dika teny protestanta io no raisitsika io Elohim de mijery ireto zavatra manaraka reto rehefa mijery ny olombelona. Mijery izy ny atao, mijery izy ny fitiavana, mijery izy ny finoana, mijery izy ny asa ary mijery izy ny faharetana. Reo zavatra dimy reo vetreo mandeha ny atao, fitiavana, finoana, ny asa ary ny faharetana. Ny olona manana fahafenoana eo anatin'ny Elohim de tonga lafatra am'ireo zavatra anankidimy reo. Ny atao sy ny fitiavana no zava-dehibe voalohany eo anatin'ny Elohim. Elohim raha nanao drafitra amonjen'izao tontolo zao rehefa nanao tany olona dia ny atao omba mpitiavana no ny baiko any Elohim raha nanao an'izany izy. Noho izany nisany zavatra ray voalohany jereny Elohim eo amin'ny olony, eo amin'ny vahoakany de ny atao sy ny fitiavana. Ny finoana de zava-dehibe ihany keo anatin'ny Elohim. Nefa ny finoana tsy misy zavatra natao omba mpitiavana de zava-poana ihany. Zany hoe ny atao sy ny fitiavana ara-pinoana de tena zava-dehibe eo anatin'ny Elohim. Ny zavatra ataonao, nataonao fitiavana ary nataonao mifinoana zany zavatra zany, zay zavatra zay no miteraka asa. Ny atao tampitiavana na raha-pinoana no miteraka asa. Diso ny fiheveran'ny olona fa ny judaisma de olona mitandry lalàlana mba ho voavonjy, tsy marina izany. Ary diso ihany koa ny fiheveran'ny olona fa ny judaisma de mihevitra fa ny lalàna no famonjena azy. Diso ihany koa zany fomba fijery zany. Ny toe-tsaina judaisma de ohatr'izao. Israely de taranaky ny olona no fidiny Elohim mba hitondrany famonjena. Taranaky ny olona no fidiny Elohim mba hitondrany famonjena. Noho izany de vonjena amin'ny alalan'ny fifidianana izy fa tsy vonjena amin'ny alalan'ny asa ataony akory, na hoe vonjena amin'ny alalan'ny fitandremana akory. Ny judaisma de tsy olona mitady famonjena amin'ny alalan'ny fitandremana lalàna. Diso e fomba fijery zay ary nampidirina tao anatin'ny sain'ny olona zany mba azona mampiditra zavatra vaovao mandrava ny lalàna, fa diso zany.
fa kosa ny jodaisma dia mitandrina lalàna satria taranaky ny olom-boafidy ny Elohim izy, taranaky ny olona tia ny Elohim izy, ary mitandrina lalàna ny jodaisma satria notohizany Elohim eo aminy izany fifidianana izany. Tsy hoe nitandrina izy mba ho fidiana, fa kosa satria izy voafidy dia nomena azy ilay zavatra mba ho atony. Ny finoana jodaisma zany dia ohatran'izao, tsy noho ny fahatsarany, na noho ny asa vitany, na noho ny fitandrimany lalàna, na noho ny fanolorantena nataony maha olom-bavonjy azy, tsy zany, tsy de tsy diso zany fiverina izay, ary fanendrikendrehana ny jodaisma ho tsy manam-pitiavana sy ho tsy manam-pinoana ny filazana fa mitady famonjena amin'ny alala fitandremana lalàna na fitandremana Torah ny jodaisma. Ny finoana jodaisma dia ohatran'izao, rehefa niditra ny fahotana dia nametraka Elohim fa ho zaraina roa ireo olombelona ho teraka ao arinan'ny nidiran'ny fahotana ataon'ny Adama sy Eva. Noho izany dia nifidy ireo izay ho taranaky ny vehivavy izy mba hitondra ny anaran'ny Elohim sy ny fanjakany eto amin'izao tontolo izao. Zany hoe rehefa manjaka zany ny ota dia misy ireo lasa tsona hoe taranaky ny menarana, ary misy kosa ireo lasa hoe taranaky ny vehivavy. Ireo taranaky ny vehivavy tsy hoe olona tsy nidirany ota izy akory, tsy zay noho izy, fa olona nidiran'ny fahotana niaraka tamin'ny retsy ho lasa taranaky ny menarana ihany izy, saingy kosa nofidiana. Ary izy voafidiny, iny fifidianana iny mahataranaka vehivavy azy, ary iny fifidianana iny maha olom-bavonjy azy. Iny zany no mahatonga azy mitanana ny lalàna, iny fifidianana iny. Ary rehefa niditra ny fahotana zany ka tafapetraka izay la tenin'ny Elohim nampisaraka izay ary nandeha io fifidianana io, dia ireo nanda io fifidianana io no antsoina hoe taranaky ny menarana. Ny jodaisma no taranaky ireo olona no fidiana ireo, ohatra hoe ry Noa, ry Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba, zany hoe tany nandeha le fifidianana. I jodaisma zany dia taranaky le olona no fidiana. Noho zany dia voafidy izy satria taranaky ny olona no fidiana. Tsy avy amin'ny herin'ny tena zany, tsy avy amin'ny asa soa nataony zany, tsy avy amin'ny fitandremana lalàna nataony zany, fa kosa avy amin'ny fifidianan'ny Elohim. Ary zay no mahatonga an'ity Isaia 4:20 andininy voalohany sy faharoa tia milaza toy izao. Isaia 4:20 andininy voalohany sy faharoa. Fa ankehitriny dia mianoho ry Jakoba mpanompoka sy ry Israely zay novidiko. Izao no lazainy Adonai zay efa nahary anao sy namorona anao hatrany amboaka sady namonjy anao. Aza matahotra ry Jakoba mpanompoko, ary anao ry Jerosrona zay nofidiko. Jereo tsara ny fipetraky le teny hoe nofidiko sy nahary anao namory anao. Okazava zany fa tsy Israely no mifidy any Elohim, okazava zany fa tsy Israely velively no nitady any Elohim tamin'ny alàna fitandremana lalàna, fa Elohim kosa no mifidy any Israely mba ho azy. Fa roa manaraka zany tsy hoe niaino fitoriana filazany tsara akory Israely ary nanao hetsika nakatoan'lay fitoriana ary nanaraka le fitoriana, dia izay hetsika zay no natonga azy nofidiana. Tsy zany noho izy. N'izy dia zao efatra ny amboaka, zany hoe efatra ny ekibo. Tsy kibo niteraka azy, tsy Jakoba ndre zany eo, fa mety hatrany amin'ny Abrahama mihitsy, mety tany aloha tany mihitsy. Efatra ny ekibo Israely no mifidiana. Noho izany dia tsy avy amin'ny fitoriana filazantsara no nazahoan'ny famonjena, ary tsy avy amin'ny fanoloran-tena anaraka ny Elohim sy ny fanoloran-tena hitandrina ny didy sy ny lalàna no nazahoan'ny famonjena avy amin'ny Elohim. Tsy zany mihitsy le izy, ary diso le filazana hoe nitady an'izany ny Israely. Deutéronomie 10:2-20 dia nametraka tsara ny fanazavana izany ny lalàna.
Deutéronomie toko fahafolo andininy faharoa folo ka hatramin'ny fahaefatra amby folo amin'ny baiboly dika teny malagasy protestanta zao ny fanazavany azy. Ary ankehitriny ry Israely eo, inona moa ny ilainy Adonai Elohim aminao afa-tsy ny atahotra ny Adonai Elohim sy andeha amin'ny lalany rehetra ary ho tia azy sy hanompo any Adonai Elohim amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, hitandrina ny didiny Adonai sy ny lalany rehetra izay andidiny anao anio mba hitasoy ianao. Andiny 15. Satria ny razanao, satria ireo ray aman-dreninao midika an'io teny io amin'ny teny Hebreo, ny razanao na ray aman-dreninao no nireketany fitiavany Adonai ka nifidy anareo zanany mandimby azy izy, mihoatra noho ny firenena rehetra tahaka ny am'izao anio zao. Andiny 15. Satria ireo rainao na ny razanao no nireketany fitiavany Adonai ka nifidy anareo zanany mandimby azy izy, mihoatra ny firenena rehetra tahaka an'izao anio zao. Mazava zany ny judaisme de tsy olona nitady famonjena amin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàna diso zany. Diso ny tenin'ny Paoly ao amin'ny epistilo amin'ny Romanina zay nilaza fa ny any Israely de tsy misy finoana fa fitandremana lalàna fotsiny ihany, ka de tsy voavonjy Israely araka ny voasoratra amin'ny Romanina toko 5 andininy faraiky amin'ny 3 sy ny andininy faharoa amin'ny 3. Romanina toko 5 andininy faraiky amin'ny 3 sy ny andininy faharoa amin'ny 3. Zao vaky ny teny fa ny Israely izay nitady ny lalàna famarinana kosa de tsy nahatratra izany lalàna izany. Nahoana moa? Satria tsy tamin'ny finoana fa to tamin'ny asa, ka tafotoana tamin'ny vato mahatafotoana izy. Fa ny Israely ozy izy Paoly izay nitady ny lalàna fahamarinana kosa de tsy nahatratra izany lalàna izany, tsy nitady an'izany ny zanak'Israely, efa voafidy hatrany Ekipo izy, tany Ekipo tsy mbola nanatsafidy izy de efa voafidy. Mazava ny toravakitsika teo, Israely de tsy nitady famonjena tamin'ny alàna fitandremana lalàna. Ny marina de zao, ny judaisme na ny Israely de nahazo famonjena satria taranaky ny olona nofidiany Elohim, taranaky ny olona tiany Elohim, ary zay famonjena izay de azony, ary zay ny mahatonga azy mitandrina lalàna. Ny famonjena azony mbola izy tsy olona akory de fa azony, ary zay ny mahatonga azy mitandrina lalàna. Diso i Paoly milaza hoe Israely nitady ny lalàna ny fahamarinana, tsy nitady izy, tsy nitady Israely. Ny judaisme tsy nitady ny lalàna ny fahamarinana fa kosa nomena satria taranaky ny olona tiany Elohim araka ny lalàna izany fanazavana izany. Noho izany aoka zavany resaka ny fiantsona de tsy avy amin'ny filazantsara akory, tsy avy amin'ny filazantsara ny fiantsona. Ny fifidianana de tsy avy amin'ny fiainona filazantsara akory, ary ny famonjena ihany koa nefa de tsy avy amin'ny fitandremana lalàna. Loha zavatsara ny resaka araka ny tenin'ny Yeshua Masiaha ao amin'ny Kela ho an'ny Tiatira dia zava-dehibe ireto zavatra manaraka ireto, ary ny fisiny reto no antony nanomezana ny lalàna ny zanak'Israely, ny antony nanomezana ny lalàna ny judaisme tao sinay, ary ny fisin'ireo no tena zava-dehibe tiana ho apetraka tsara amintsika. Inona le zava-dehibe ireo? Rehefa nifidy ireo olona ny avian'ny zanak'Israely Elohim de tia ihany koa ireo taranany, tiany ihany koa ireo taranany, ary efa hitany teo amin'ireo taranany ireo ireto zavatra reto natao. Io le asa ao amin'ny baiboly protestanta malagasy nandikany azy, natao ny fitiavana, ny finoana, ny asa. Io le asa faharoa indray, fanompona indray nandikany dika teny protestanta malagasy azy, fanompona nandikany azy. Ny faharetana, rehefa hitan'ireo zavatra dimy reo, rehefa hitany teo amin'ireo taranaka reo, de nomeny ny lalàna ho fanekena aminy sy ny taranany ihany koa. De nomeny ireo zavatra. Zany hoe Elohim zany de nifidy ny ray aman-dreniny ary nanome andreo
taranany an'ilay fanekeny. Ary Isaïa toko faharoa andininy faharoapolo. Ary Isaïa toko faharoa andininy faharoapolo. Efesy davaly eleha ki hova oshavta imerha et ezevel haisha hamomeret ki nevi a hi lelamed et avdai ou le fatotam liznot ve le erol misverai e li lim. Raha ny dikany teny io de hoe dika mahitsy no omendika, tsy misy zavatra avaty amiko ho anao, tsy misy zavatra avaty amiko ho anao. Efesy davaly eleha, tsy misy zavatra avaty amiko ho anao, satria monina ao aminao ilay vehivavy Jezebela ki hovashta imera et izevel haisha haomeret ki nevi ha i. Zany hoe raha raisitsika ndika zay teny zay de hoe satria monina ao aminao ilay vehivavy Jezebela izay laza ny tenany, izay milaza ny tenany ho mpaminany vavy, ka mampianatra sy manoloky ny mpanompoka hijangajanga sy ihinana hena naterina tamin'ny sampy. Zay zany ny ary Isaïa toko faharoa andininy faharoapolo. Io teny io de ahitantsika zavatra anankiroa lehibe zay ambaran'ny faminaniana fa entin'ity mpaminany vavy atao hoe Jezebela ity. Ny ray voalohany de ny fijangajangana, ary ny faharoa kosa de fampihinanana hena naterina tamin'ny sampy ny vahoakan'ny Elohim. Reo zavatra anankiroa reo naziona. Reo zavatra anankiroa reo nefa de hita ao amin'ny fampianaran'ny Paoly, le apôstôly soratena ho apôstôly. Satria i Paoly de manamafy fa ny Mesia de lamatoan'ny zavaboary rehetra no naterina tao akibon'ny Maria tamin'ny alalan'ny fanahy. Lamatoan'ny zavaboary rehetra. Jereo ane Kolosiana toko voalohany andininy fadimy amby folo. Kolosiana toko voalohany andininy fadimy amby folo zao vaky ny teny. Izy no endrik'ilay vavahana tsy tamaso, ny lamatoa talohan'izao zavatra rehetra izao. Lamatoa talohan'izao zavatra rehetra izao. Zay ny fomba fijery ao amin'ny Paoly. Misy moa mahitraka hoe tsy hoe izy ny voalohany amin'ny zavaboary fa principe io. Le teny grika eo arke, ka le teny arke zany de hoe chef. Noho zany tsy hoe izy ny voalohany fa hoe amin'ny mahasefo azy. De amin'izay fotoan'izay le izy amin'le fampiasana le teny grika hoe arke de lasa manjary Andriamanitra mihitsy ilay Mesia naterina tao kibony Maria. Tena ngeda be Satana amin'izany, ary goavana be Satana, satria nilaina mihitsy ny fahafatesan'Andriamanitra mba azona mamonjy ny olona. Goavana be Satana, satria fahafatesan'Andriamanitra mihitsy nilaina mba hamonjy ny olona. Noho izany zany diso le hoe taranaka jody izy, ary tsy mipetraka mihitsy le mahataranaka jody azy. Noho izany zany izay fampianarana izay tsy eken'ny judaisme ozy izy ny judaisme hoe zany natao hoe fijangajangana, satria fampianarana lolovana avy amin'ny grika izany. Zay no mampiavaka ny judaisme. Ary judaisme zany tsy manaiky an'izay fomba fijery kristianina izay. Noho izany zany Paoly de araky Paoly de tsy taranaky Joda ny Mesia, satria tsy manana ray taranaka jody izy, fa ny rainy zany mazava loatra de avy any an-danitra. Zay zany mahatonga ny judaisme miteny hoe hitao amin'ny Paoly ilay hoe fijangajangana. Amin'ny fomba fijery judaisme mazava loatra
fa finoana hafa tsy zany fa ny fomba fijery judaisme de zay no izy. Ny zavatra faharoa de i Paul no milaza ao amin'ny epistiliny fa azo atao ny mihinana hena na terina teny amin'ny sampy. Izy mihitsy aza no milaza, Paul mihitsy aza milaza fa azo atao ny mihinana an'io fa noho ny amin'ny olona kely finoana de aza mihinana raha misy olona manontany. Zany hoe araka Paoly ny olona tsy samy mihinana hena na terina teny amin'ny sampy no atao hoe malemy finoana. Ny olona tsy sa mihinana hena na terina ny amin'ny sampy no atao hoe malemy finoana. Noho izany zany i Paul zany de sady mametraka an'le hoe lay Kristy de tsy taranaka Joda fa taranaka Joda natsangana angamba, ary somary niterena moa zany ary ny azo ataony mihinana hena na terina tany amin'ny sampy. Noho izany zany feno ao amin'ny Paoly le zavatra roa lazainy boky ny Apokalipsy ho an'ny kela ao Smirna hoe lay vehivavy Jezebela zay milaza antena ny mpamina ny vavy de mapiditra ny olona fijangajangana ara-panahy mazava loatra fa tsy ara-nofo, ary mapiditra ny olona amin'ny fihinana hena na terina tany amin'ny sampy. I Paul mahatateraka no zavatra reo. Zao anefa i Paul de tsy vehivavy, noho izany tsy i Paul io vehivavy Jezebela milaza ny tena no mpaminany io. Saingy kosa hita ao amin'ny Paul le fampianarana anankiroa nentin'le vehivavy. Raha tsy Paul ary io de iza? Mazava loatra fa ny fiangonana nampisy an'ny Paoly ary mampiatra ny fampianaran'ny Paoly io vehivavy Jezebela io. Ile vehivavy Jezebela zany de fiangonana naorony fanjakana Romanina Gentilisa teo aminy. Fiangonana naorony fanjakana Gentilisa teo aminy. Zao voalaza ny Apokalipsy 7:1-5. Zao vatany teny. Ary tonga ny anjely anankiray tamin'izy fito zay nanana lovia fito de niteny tamiko nanao hoe avy aty de asehoako anao ny fitsarana ilay vehivavy janga lehibe, vehivavy janga lehibe izay mipetraka eo ambonina rano maro. Andiny ny faharoa de ilay nijangajangany ny mpanjakany tany sady natao leo ny divainy fijangajangany ny mponina amin'ny tany. Eto zany misy vehivavy jangajanga lazain'ny faminaniana. Andiny ny fahatelo de netiny fanahy netiny tamin'ny fanahy ho any anefitra de nahita vehivavy nitaingina biby 5 volonjaky feno anarina fitenenany ratsy sady nanantoko fito sy tandroka folo ary raha vehivavy de nitafy lamba volomparasy jaky ary niravaka volamena sy vatsoa ary perla sady nitana kapoka volamena teny an-tanany feno zava-bitaveta dia ny zava-maloto momba fijangajangana. Ary nisy anarina voasoratra teo amin'ny andro nanao hoe zava-miafina Babilôna lehibe reny mbijangajanga sy ny zava-bitaveta amin'ny tany. Araka ny fampinany bokin'ny Apokalipsy zay nivakitsika teo zany ilay vehivavy zay voalaza fa mpijangajanga de ilay vehivavy mitaingina bibidy ary eo amin'io bibidy io nanaovany an'ilay fijangajangana. Fomba roa no amoatsika ny fomba afatarana io vehivavy io. Voalohany fanazavana araka ny boky Baiboly Katolika. Zao no fanazavana hita eo amin'ny Baiboly Katolika mifanandrify amin'io vakiteny vakitsika teo eo. Ozy izy hoe ilay vehivavy janga na hoe Babilôna lehibe de Roma fahiny, mpanompo sampy sy mpanenjika kristianina, renivohitra sy foiben'ny fanjakana Romanina. Mazava zany fanazavana hita eo amin'ny sispejin'ny Baiboly Katolika fanandrify amin'ilay teny vakitsika teo zay. Ny fanazavana faharoa kosa de ingaitsika avy amin'ilay marika 9:100 na 666 zay hitiny olombelona rehetra no amataratsika io bibidy io. Le zany teo fanazava le fanazavana voalohany. Ny ovakitsika ndray de ny Apokalipsy 7:20 satria tokony avy amin'ny fiaraha-miasan'io vehivavy io sy io bibidy io no
nametahana ny mariky ny bibity eo amin'ny olombelona rehetra. Apokalipsy 3:1 mivaky toy izao zany teny zany. Ary hitako fa indro nisy bibidy niakatra avy tamin'ny ranomasina, nanana tandroka 10 sy loha 7, ary tamin'ny tandrony de nisy diadima 10, ary tamin'ny lohany de nisy anarana fitenenan-dratsy. Ny fanazavan'ity baiboly katolika tya an'io teny io de mampiseho fa iray ihany io biby io sy ilay biby notengenan'ilay vehivavy janga ao amin'ny apokalipsy 3:7 izay nivakitsika teo le fanazavana. Ity baiboly ity no akatsika le fanazavana. Zao no vola zao. Biby anankiray etsetra, biby rono entin'ny dragona demony miady amin'ny Kristy sy mamehy ny egliziny. Ity voalohany mitovitovy amin'ireo biby efatra malaza ao amin'ny Daniely mpaminany, dia ohatra milaza ny antikristy mba ny fahefany zao tontolo zao rehetra. Indrindra nge ilay fanjakana romanina fahiny mpisakana ny fanjakan'ilay ivavahana. Indrindra nge ilay fanjakana romanina fahiny mpisakana ny fanjakan'ilay ivavahana. Tato nakatsika zay teny zay fanazavana ny apokalipsy 3:1. Arak'io fanazavan'ny baiboly katolika io de ny fanjakana romanina fahiny de ao anatin'ilay biby mahatsiraviny apokalipsy 3:13. Mbola ny fanazavan'ny baiboly katolika ihany koa nefa no milaza fa i Roma fahiny ihany koa de ilay biby dian'ny apokalipsy 3:17 izay notangenan'ilay vehivavy janga na ilay vehivavy mpijangajanga. Azotsika sotonina avy amin'izany fa ny fivavahana natsanga ny fanjakana romanina jentilisa tao aminy nolazain'ny faminaniana hoe mpamina ny vavy Jezebel mpijangajanga. Satria rehefa nampiasa baiboly io fivavahana io ary naka ny toeran'ny Israely zay ivavahana amin'ny Elohim, de vehivavy vadiny Elohim zany no endrik'io vehivavy io rehefa nampiasa baiboly naka ny toeran'ny Israely izy. Kanefa sady nampiasa ny zavatry ny jentilisa izy no nampiasa ny zavatry Elohim. Noho izany zany sady mivavaka tamin'ny Elohim izy no mivavaka tamin'ny jentilisa, noho izany mpijangajanga izy. Nanao le fomba mpivavahana jentilisa zavady, noho izany mpijangajanga izy amin'izay fotoana zay. Ary izay eo amina 2:20. Efesy davarly eleha ki o shavta imra et izevel ha yesha ha omeret ki nevi ahi lilamed et avadai ou le fatotam lisvenot vele erol misverei elilim. Io lay nidika hoe tsy misy zavatra ato amiko satria moniny eo aminao le vehivavy Jezebel zay milaza ny teny mpamina ny vavy ka mampianatra zany manoloky ny mpanompoka ijangajanga sy inana terina hena naterina tamin'ny samby. Ny afatra ho an'ny kela ao Smirna eto de toy izao: tsy faly tamin'io kela io Elohim, satria niara-monina tamin'ilay vehivavy Jezebel zay milaza ny teny mpamina ny vavy, izay nampinana ena naterina tamin'ny sampy sady nampijangajanga ny vahoakany Elohim. Dikan'izany de izao: nanaiky ny nampidira ny fanjakana romanina jentilisa ireo fampianaram-pinono ny fanjakana izay fijangajangana ara-panahy sy ny fitsipiky ny sakafo izay ny fivavahana romanina teo ambanin'ny fampianaran'ny Paoly ny kela tao Smirna. Ary ny zara roa zany ny kela tao Smirna. Nisy zany ny olona laza hoe zay mahazo mihinana de mihinana, ary zay te tsy hinana de tsy mihinana.
zay le hoe napilitra n'le olona tao izy ary zay fandraisana ny fampianaran'ny Paoly zay no midika hoe tsy nakasitrahana ilay kela tao Smirna. Midika zany fa saika tafiditra tao amin'ny kela tao Smirna fampianarany mammy Kristy izay ataony olona am'izao fotoana zao hoe divinité du Christ na ny mahandriamanitra an Jesosy sy ny fampianaram-pinoana amboan'ny telo zay ray. Ireo moa de fantatra fa vokatry ny konsily notarian'ny fanjakana romanina Gentlis zay tsy iza fa ny empereur Constantin voalohany, Constantin le Grand, no mitarika an'izany konsily izany. Dinika zany fa tafiditra izy. Ary le finanana le sakafo isan-karazany de mazava loatra fa ny romanina no mitondra an'izay zavatra zay tamin'ny alalan'ny Paoly. Voasehontsika mazava eto zany fa le vehivavy Jezebel zay nifaminaniny eto de tsy ilay vehivavy ratsy toetra vadiny Ahaba zay tao amin'ny Israelita izay mpanompo sampy zangajanga sy isan-karazany, zay vadiny Ahaba mazava loatra teo amin'ny taranak'Israely. Izy ny tena tompony io anarany io. Tsy io le tena vehivavy Jezebel lazainy nifaminaniny eto, fa lay antoko-pivavahana naka ny Baiboly ho fototry ny fivavahany zay natsanga ny fanjakana romanina Gentlisa tao aminy ary nipetraka ho lasa mpivavaka araka ny fomba voalaza anatin'ny Baiboly, kanefa mbola niazona ny fanompo-tsampy ary niazona reo finoana avy any amin'ny Gentlisa. Io vehivavy io anjarantsika ny mandinika sy mitritra hoe ahoana reny fiderintsika an'izany vehivavy zany, satria io zany le vehivavy Jezebel. Enao ve manaraka ny vehivavy io? Enao ve manaraka ny fampianaran'ny Paoly? Enao ve mino ny fampianaran'ny Paoly fa azo ataony mihinana enana terina tamin'ny sampy? Enao ve mino ny fampianaran'ny Paoly fa tsy taranaky Joda ilay Mesia fa kosa zavatra natsofoka tao kibon'ny Maria mba ho lasa Kristy. Anjarantsika amin'ny mandinika sy mieritreritra manasanao amin'ny manaraka indray ho toy ny fandarantsika. Letra ohatra. Ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatov po kikarov hayom. Sambatra zay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim.